Dia faly tafaraka amintsika indray izay avy aty amin'ny Météo Madagascar amin'izao herinandro vaovao izao. Manolotra ny arahaba tompoko. Ary izay malefaka no mandrafitra ny toetry ny androntsika saika mandritra ity herinandro ity. Ary ho mafy ny fitsokan-drivotra ny aty amin'ny iray ampatelo avaratr'i Madagasikara sy ny any atsimo andrefan'ny nosintsika any. Amin'ny ankapobeny moa dia ho maina ny andro fa any Analanjirofo sy Atsinanana no ahitana orana. Ho an'ny faritry ny afovoantany sy ny any atsimo dia somary hahazo andian-javona vao maraina moa izany. Tsy dia misy fiovana firy ny maripana fa ny eto amin'ny faritry ny afovoantany no somary nahitana fiakarany kely ny maripana ambony indrindra, izany hoe eo anelanelan'ny 24 ka hatramin'ny 25 degré celsius eo eo. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia ny aty Antalaha aty ihany no hahazo orana fa sisan'izay dia hibaliaka be ny masoandro ao aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina ho an'ny faritry ny afovoantany iray manontolo. Torak'izany ihany koa ny any Atsinanana, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia mbola hibaliaka be ny masoandro saika manerana ny Nosy fa mbola hitohy hanorana hatrany ny aty Antalaha mahazo an'iny faritra Analanjirofo iny. Raha mahakasika ny maripana ho an'ny rahampitso ny ambany indrindra dia eo amin'ny 8 degré celsius eo eo. Hitantsika aty Vakinankaratra. Ho antsika eto Analamanga kosa dia 11 degré celsius. Toraka izany ihany koa ho anareo any Fianarantsoa any eo amin'ny 11 degré celsius eo ihany koa. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia 34 degré celsius hitantsika aty Antsohihy aty. Raha ho an'ny faritry ny afovoantany kosa dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 25 degré celsius eo ho eo. Toy izao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika. Hifandrimbona rahona sy masoandro any Paris sy Maurice. Hanao orana tandrifin-drahona kosa ny any Comores sy Seychelles ary Nairobi. Handrahona ny andro any Bangkok fa hibaliaka be kosa ny masoandro any Milan, Johannesburg sy La Réunion. Dia izay sy izay indray ary ny masaka azo naroso anao tamin'ity alina ity e. Manome fotoana anao ny tenako amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.